dea faly miona aminao ndray etom-pandinihana ny tenin'andriamanitra mba hitombontsika amin'ny fahalalana any kristy tany alohantsika dea nandinika any kristy tao amn'ny testamenta taloha ary to izantsika zany satria raha nanokatra ny sainnreo mpianatra tany amaosy ny tompo dia nilaza ny tenany ao amin'ny soratra masina izy araka ny voasoratra hoe ary izy ireo nanomboka tamin'ny lalàny misesy ny mpaminany ary ny salamo ka nanambara ny momba azy arak'izay manambara azy ao amin'ny tenin'andriamanitra ary no zany satria efa vitantsika ny tao am'ny lalany misesy ary eto de mampahatsiarontsika fa misy lesona ao amin'ny ro aropolo eo eo noittan'yjesos kristytao amny lalany misesy ary am'izao votaonzao sika de mianatra indray any jesos kristy ao amn'ny alam mianatra ny uh, jesosy any kristy o ami'y salamo ianao a raha ami'teny baiko day ataony hoe ny psoma messianike zany hoe nojerentsika de ireo salamo izay manambara any jesosy ary an'io sika de ahita ny anambarany salamo fahavalo any kristy ho ilay andryamanitra tompo sy mpamorona hijery lay andry amanitra alay kristy andriamanitra tompo sy si mpamorona isika amin'ny salamo fahavanefa alohany andiny antsika izany dia mbola iara-mivavaka isika misaotra anao zay jesosy tomponay io noho ny fanananay ny tenin'andriamanitra eo ampialatananay dia ny teninao zany zay ampianatra anay hitombo amin'ny fahalalananao bebe koko h a-trany misaotra anao indrendry zahay makasitraka anao mideranao amin'ny anananay ny teninao tompo azahonay mamantatra bebe koko anao mba hitombonyny fitiava anay sy ny firaisanay aminao satria izany raha teo ny sitrakao ko mangataka aminao zahay aoka ny fananao masina indray no hitarika anay raha andinika zao teninao zao zahay mba ho voninahatsy anaranao ny vokatry ny fahalalàna ianao bebe kokoa hartsany amin'ny anaranao jesosy tompo no anaovanay zany vavaka izany amen ny salamo fahavalo no andinyatsika indray ny mikasik' any kristy ary kristy zay ho itatsika ato dia ilay kristy andriamanitra mpamorona sady tompo ovaky itsika ary izany salamo izany raha eo ampialatananao mo ny soratra masina de tsara ny isokafany zany soratra masiny zany eo anatrehanao satria mahatsara anao ny miaraka mamijery sy miaraka mandinika izany nefa moa raha tsy afaka aminao zany ianao de tsy maninona kozy vakitsikary ny salamo fahavalo amin'ny anaranny tompo jehova tomponay eo endreny voninahitry sy ny anaranao amin'ny tany rehetra nataonao any amin'ny lanitra ny voninahitrao avyo amin'ny vavan'ny ankizo madinika sy ny minono no nanorenanao hery noho ny mpandrafy anao mba hampangina anao ny fahavalo sy izay tahamaly ratsy raha jereko ny lanitra ao izay asany rantsa tananao sy ny volana makintana zay noforoninao inona moa ny olona no ahatsiarovanao azy ary ny zanak'olombelona no amanginao azy fa efa nataonao ambany kely no andriamanitra izy ary efa nosatrononao <muchos> voninahitra sy fiandrianana efa nampanjakainao amin'ny asany tananao izy ny zavatra rehetra dia efa nataonao eo ambann'ny tongony dia ny ondryamanosy sy ny ombrehetsa ny biby dikoa mbamin'ny voromanidina sy ny azan-drano any an-dranomasina zay mandeha amin'ny alalan-dranomasina jehovah tomponay o endre ny voninahitry sy ny anaranao amin'ny tany rehetra ity salamo ity de salamo natao ho an'nymbiventhira ary davida no nanao azy davida dia azo lazaina fa ho isanareo mpanoratra salamo zay tsy tena nyheritseritra ny amn'ny jesosy velively fa saingy zao ny ainga -pana tao aminy de ainga m-pana no tari ny fana n'andriamanitra de lay ambara ko hoe fanahany kristy ary zany no anambaranyny salamy nataony davida any kristy sahady hojerentsika ary raha misy azo anaporofona izany hoe manambara ny kristy mpamorona sahady itin'izao salamo izao ny andinnny voalohany syfaharo dia hitantsika hoe jehovah tomponay io endreny voninahitry ny anaranao amin'ny tany rehetra nataonao eny amin'ny lanitra ny voninahitrao avy amin'ny vava ny ankizy madinika sy ny minono no nano rehanao hery noho ny mpandrafy anao mba hampangina anao ny fahavalo izay teha maly ratsy ny andininy voalohany dia hitantsika hoe ny voninahitr' andriamanitra voninahitry ny anaran'andriamanitra de any amin'ny tany rehetra tamin'ny andro ny davida ano jerentsika izany fotsiny ihany dia tsy mbola betsaka nye ny olona ny vavaka tamin'ny andriamanitra davida e tsy mbola betsaka ny olona nanao an' jehova andriamanitra ny israely hoe tomponay fa efa mahmina ny sahady ny zavatra ho avy ety ao riny izy hoe nataonao any amin'ny lanitra ny voninahitrao ary ny anarana ao ny voninahitry anaranao de any amn'ny tany rehetra efa entina mahminany sahady ny hitoriana ny anaran' jesosy eranyzao tontolo zao hanambarana ny anaran' jesosy manerana ny tany ary am'izao tsika miteny zao de azo lazaina fa efa ome mboninahitra amin'ny tany rehetra ny anaran' jesosy kristy satria tsy misy intsony firenena to ambonyn'ny tany tsy misy olona tsy manome voninahitra ny anaran' jesosy marina fa mety hoe tsy ny olona rehetra ao am'lay firenena no manome voninahitra ny anarany jesosy manome voninahitra ny anaran' jehovah tompony maro jehovahandriamanitra nyisraely fa ao am'ny tany rehetra na aiza na aiza de efa misy olona na de miafina aza any sasany noho ny fanenjehana de fa misy olona manome voninahitra any jehova ary mazava loatra fa feno olona mahalala any kristy sy manaiky any kristy mi tany rehetsa manome voninahitra any kristy amin'ny tany rehetsa fa ny andininy faharoa dia raha manoratra azy ny mpanoratra ny filazantsara dia manamafy anyo andinyn'ny faharoa io raha niakatra ho any jerosalema ny tompo dia no teneni ny faharosso ny mpanora dalàna jesosy hoe ampangino reo olonareo de hoy jesoy hoe raha manginareo de ny vato ny iantsoantso ary ti salamy fahavalo andinyn'ny faharoa ity no nambara ny ny mpanoratra ny ny filazantsara fa tanteraka teo am jesosy tompo satria nyvava nykizy no nidera na nyme voninahitra ary ny mpandrafy azy de nyfaritseo sy mpanoradalàna nampanginna noo ireo raha mangina ireo de nyvato ny atsoantso nyolona nanohitra ny kristy de nylaza oe hampangino reo olonareo nefa nyhiranyreo ankizy reo sy ny videranny olona azy no nentiny tompo nampangina ny fariseo sy my panoradalàna zay tamaly ratsy na nanohitra azy na n rafy azy ary noho zany de azo lazaina fa manambara any kristy ho lay tompo sy mpamorona omena voninahitra amny tany rehetra disa lah amy fahavalo ity fa ny fanotaniana de zao ianao ve mba isan'izay manome voninahitra any jesosy kristy ianao ve mba isan'izay mitoro ny voninahitra kristy manaiky ny mahatompo any kristy manaiky mba hankalaza azy tahaka ny reto zaza tao jerosalema ireto sa kosa tahaka ny fahavalo ny kristy ka mpandrafy azy ary manentsika zay miderany kristy <muchos> ny andininy fahatelo dia manambara hoe raha jereko ny lanitra ao zay asanny ratsa -tananao sy ny vola amakitana zay nofo roninao eto dia jehovah tompo no ambarany davida tsy mbola na alala an jesoy davida fa jehova tompo no ambarany fa ny soratra masina kosa raha avakintsika ny jaoona toko voalohany dia miariary fa jesosy tompo dia mpamorona nyaraka tamin'andriamanitra rainy satria izy no lay teny neti n'andriamanitra namorona izao rehetra zao raha milaza davida hoe nyratsantananao nnetinao namorona ny lanitra dia entin'ny manambaran'andriamanitra ho mpamorona fotsiny zany fa andriamanitra tsy tsy nanana ratsa-tanana nanaovana izao tontolo zao fa andriamanitra ho ny geneside anao he misia de misy zany hoe teny no neti ny namorona izao rehetra zao ary noho izany dia ilay namorona izao tontolo zao de jesosy tompony teo an'elany mpamorona niaraka tamin'andriamanitra jesosy satria ny teny no neti namorona izao tontolo zao ary ny heb reo toko voalohany andiny voalohany sy faharoa de manamarina izany any ko ka raha milazany hoe jehovah no namorona ny lanitra jehova no nampisi ny volana mankitana namorona ireny de entina manambara ko izany fa lay tenin'andriamanitra zay nentina namorona de jesosy ihany zay ary manambara ny fisiany jesosy tompo talohan ny nisi ny teto antany rehefa tonga olombelony izy de natao hoe jesosy no anarany fa tamn'zany fotoanazany izy de mpamorona niaraka tamin'andriamanitra teo an'ilan'andriamanitra miaraka namorina tamin'andriamanitra ary ny andini ny fahefatra dia mampahatsiaro antsika zava-mahagaga sy ny fitiavan'ilay andriamanitra rehefa nyjery zany fiandrianan'andriamanitra zany davida rehefa nandinitra zany fiandrianan'andriamanitra zany izy ka mijery ny mahatsinitsinina ny olombelona de ho izy hoe inona moa ny olombelona no ahatsiarovana ho azy sy ny zanak'olombelona no amangina aho azy andriamanitra mamangy ny zanak'olombelona satria andriamanitra mahatsiaro ny zanak'olombelony raha jerena tokoa manko izy moa no lay andriamanitra tonga namangy ny olombelona jesosy any io e izy no lay irak'andriamanitra lay mesia n'andriamanitra ny rahi ny hamangy ny zanak'olombelona ary tsy hamangy ihany fa hamonjy ny zanak'olombelony satria natsyary no fahaverezana ny olombelonyandriamanitra tsaronyto koa fa endrika andriamanitra tetian-tanyny olombelona saingy noho ny fahotana zay niditra teo am'izao tontolo zao de nanjary fahavalon'andriamanitra ny olombelona nefa na izany aza de no tsarovan'andriamanitra ihany ka tonga namangy izao tontolo zao izy ary zany ny na tonga la ira hoe efa namangy ny olony jesosy lay tompony'ny aina tonga namangy atsika jesosy tonga namangy tondra famonjena izy ary ilay jesosy tonga namangy nytondra famonjena de volaza hoe ny olombelona lay tonga namangy ny olombelona dia efa nataonao ambany kely no andriamanitra na ona no nataonao ambany kely no andriamanitra izy na hona satria nanjary hiraka ilay andriamanitra lay andriamanitra namangy de nanjary hiraka ary mazava loatra fa ny hiraka de ho ambaniny zay naniraka azy ary zany na ohatra amban zan na ambany kely any kristy izany nahatonga azy ivavaka na tsiaro izy hoe andriamanitra aoka tsy ny sitapoko no hatao fanyanao satria tonga anao ny sitrapon'zay naniraka azy Ar izy ary zany no na ambany kely azy no andriamanitra isika olombelona zay nono tsarovan'andriamanitra no vanginy kristy dia na ny rahn'andriamanitra nylay andriamanitra nataonao ambany kely kokoa no andriamanitra kanefa io lay olona nataony ambany kely no andriamanitra io de osnosatroan'andriamanitra satry boninahitra sy fiandrianana mba fantatsika moa ny anaranyio jesos io andrina ny fiadanana no anarany ary ambara ihany ko fa efa nampanjakainao amin'ny asany tananao izy ny zavatra rehetra de efa nataonao eo amban'ny tongony io lay olona nataon'andriamanitra o ambany kely no andriamanitra io la kristy tonga nofo io de ny sosatroany voninahitra sy fiandrianana ary ny ampanjakainy amin'y zavatra rehetsa moa tsy hitantsika teo am'ny fiainan' jesosy ve zany fa nanjakaan' jesosy avokoa ny zavatra rehetsa ny ranomasina ny teteziny ny tafiodrivotra ny teneniny de nangina eny na de ny nofo mangatsiaka tao apasanaza no teneni ny hoery lazarosy mivoa Yu yu. Ryavana, tzikia, tzikia, tzikia. de nyvoaka ny maty efa nataon'andriamanitra ho mpanjaka io jesosy io ry avana ny fifaliana ao antsika zay manaraka an' jesosy de ny mahafantatra fa io jesosy zay araha ntsika io de nataon'andriamanitra ho ambany kely ny ho izy ka ny raha ny amonjy antsika hamangy antsika hamonjy antsika saingy zao rehefa nitsangana tamin'ny maty izy de zaho no teniny hoe efa nomenahany faefana rehetra any an-danitra sy ti an-tany ny lanitri ny lanitra aza izy no manjaka ao izy no mpanjaka ao ary afaka mibaiky o ny zavatra rehetra eo ambanin'ny tongony avokoa ny zavatra rehetra baik o ny jesosy avokoa ny zavatra rehetra na nany an-danitra na ny ati an-tany fa sady mpamorona <imitation> izy no mpamonjy izy no tompo izy ary zany tsy maro ny olona manaiky zany ny fivavahana rehetra to ambony'ny tany de manda izany fahamarinana izany fa ny salambo de manambara izany fa na de natao ambany kely no andriamanitra azy i satria andriamanitra tonga nofina magy zao tontolo zao mba hamonjy ny olona ny olombelona zay no tsaroan'andriamanitra na de very aza satria satria endri ny tetihan-tany ny nanaovany azy ilay jesosy zay tonga teto amizao tontolo zao de tsy olombelona fe olombelona fotsiny fa andriamanitra tonga nofo nataon'andriamanitra eo ambany kelyno izy mba hoiraka hamonjy zao tontolo zao nefa nomena azy ny faefa narehetsy ary zany ny tokony fifalianao raha kristianina ianao tokony ho tsaroanao tokony ho tadidinao fa efa nataon'andriamanitra eo ambanin'ny togony io bekony zany eo ambani'ny tongotry zany any ry avany ambany ane zanye ambany zany na iza na iza amzao olona ary rehetra zao de natao ho mpanompon'andriamanitra ary tokony ahtsiary i zany ianao fa olona ho mpanompo ny kristy ianao saingy zao ny mahafaly io kristy io io kristy io rehefa tonga teto tany izy ka namonjy ianao de tsy nanao anao ho mpanompo eo ambany tongony akory fa nanao anao ho sakaiza ho rahalaha <laughs> ho anabavy ho mpiara mandova aminy ny fiainana mandrakzay hanyka fa ty antoka ao anao ny tsy fanekenao azy ho mpamonjinao sy tomponao fa ty antoka ao anao zany raha am'izao fotonazao moory avana ny misy zanaky ny mpanjaka tonga manatona anao tonga mandondona any ambaravaranao fa te ho sakaizanao ary mamangy anao amy fitiavana te anome anao fahefana lavinao anefa zany fahatiantoka ao anao an e zany e fahatiantoka ao anao zany fa raha ianao kosany manaiky ilay kristy ny satroan'andriamanitra ny voninahitra sy ny fiandrianana lay mpanjaka ny mpanjaka ny tonga hanangana anao raha lany sy hanambavy satria zay rehetra nandray azy de ny mena he ro tonga zanak'andriamanitra ho mpandova ny fiainana mandrak'zaay mo tsy fahatiantoka ave ny fandavana azy ka nahoana no anda ianao hely indray maraina tsymba tsy adinyko nandrenesana nyhira malefadefaka atao amy radio hoe ny mpamonjy no mitady fihavanana aminao izy no manambo tamby hanatonanao zao ny mpanjaka indray ve no hanambo tamby any aminao de lavinao ve zany ho sanatriany zany tsoianao zay mandre zao hafatra izao anye no handany tompo ka anao tahaka andreo ponina fa izay tany palestinia oe mela eto aminay ianao aleonay ny kisoro arivo to zay ianao tsy ho ianao anie zany fa davida kosa davida denanao hoe jehova tomponay eo endreny voninahitry naranao am'ny tany rehetra ianao kosa nie no hihira hoe jeso mpanjaka malaza no tompo mpanjaka anay endreny voninahitrao any amin'ny tany rehetra hanambara ny voninahitrao any amny tany rehetra zahay ho izany to any noiranao ka manomboka hatram'izao de anaiky any jesosy kristy tompo ho tompo sy mpanjaka anao anao hanaiky any jesos kristy tompo hanana voninahitra eo amn'ny fiainanao anao ka na anaiky ny olona na tsy anaiky ny olona ianao de anaiky hoe jesosy eo ianao no tompoko ianao no meky voninahitra naiza naiza lehako natany aiza natany aiza lehako de hanambara ny voninahitra ao any am jentlis aho hanambarany anaranao am tsy mahalala aho ary anao tahaka ny paôly ianao ka iteny amin'ny olona hoe fantatrareo fa rehefa novoriny paôly ny loolo ny efesosy na fantatra izy ny zava-misy ka nytomany re olonareo satria na nolazainypaminany hoe <inaudible> raha tonga any jerosalema ny anao ry paôly ô de afatotry ny olona ny anao e ataona zaosazao any anao oe nalaheli ny olona de nitomany tam pôly fa hoy paôoly apostoly hoe nahony anareo no mitomanika mampangorakkoroaka ny foko voninaho tsy ny afatotra ihany fa ni ofaty any jerosalema ko aza mba ho voninahitry anarany jesosy kristy tompo ianao kristianinaary anao zay mandre zaho afatry zaho ianao zay mandre fa jeso tompo no ilay d mpamorona sy tompo ambaran'ny salamy fahavalo dia hanolo tena kosa ianao ka hiderany tompo taaka ny mpanao salamy hoe jehovah tomponay io endreny voninahitsy anaranao amin'ny tany rehetra hilaza ianao hoe jesosy mpanjaka malaza no tompompanjaka ko ka naiza naiza misy ah hanyme voninahitra anao ihany no sitrako ry jesosy malala anay eo enganery avana ity tanytsika ity de ho fiaino kristianina manome voninahitra an' jesosy amin'ny teniny amin'ny fiainany ka hankalazaina eto am'ny firenentsika i madagasikara i jesosy kristy tompo la efa ny keniny firenena ho tompony sy mpamonjiny ka nanangana ny fiangonana manerana ny tany fa naiza naiza misy anao de mitsangana eny ny fiangonana sy ny tilikambony manambara fa jesosy kristy no tompo ny madagasikara ary engany ka ijory vavolombelona am'izany ny kristianna de ho tanteraka eto amintsika ni etaetantsika manrakariva hoe kristy ho an'ny madagasikara ho voninahitr'andriamanitra irerene zany misaotra somidera ny mankalaza ny anaranao zay tompo eo no ny famondram-ponao nahazo honay namakafaka tamin'ny alalan'ny salamy fahavalo ny am'ilay jesosy tomponay no derainny vavanyy enkizy fa izay nampangina ny vavan'ny mpandrafy azy tany jerosalema ary raha mijery zahy raha mieritreritra ny tenanay tokoa zahay hoe inona moa zay notsaroanaoka ny vanginao andriamanitra tami'ny nany rahnao ny zanakaao tonga ambany kelyno andriamanitra satria ny rah ina teto amizao tontolo zao hamonjy ianay na dia mpanjaka ny mpanjaka sy tompon'ny tompo aza eo amban'ny togo ny avokoa ny zavatra rehetra sy becu ny fiandrianany manampirofo ny fitiavana ianao ianao matona an irak' azy misaotra andriamanitra rahanay eo midera anao zay mankalaza anao zay nyio zany ary mangataka aminao zahay tompoo mingavy anao mihitsy zahay aoka reny malagasy manontolony samy anaiky any jesosy kristy tompotompo no so mpamonjy azy ka anome voninahitra any kristy hiderany kristy ankalaza ny kristy ary anaiky fa izy no lay tompo mpamorona nefa ko mpamonjy anay noho ny rana latsa ny tany kalvary ka hanaiky zahay mba ho vahoakany anaiky zahay mba hoolony ary izy no andriana hanapaka ny fiainanay hanapaka ny madagasikara zany noetaetanay mpamonjy eo zany ny fandrinahy jesosy tompo eo ka ho tanteraky eto aminay tokoa anyy zany ary na iza na iza nandreza ho afatra izaho de hanaiky anao jesosy ho andriana ho tompoina hankalazaina ho memboninahatra mihoatra nyo ny olombelona na izy izy na izy izy ary zany tompo eo de ovoninahitry anaranao amin'ny anaranao jesosy no anaovanay izaany vavaka